Dia mbola ankafaliana indray ary no iarahabana antsika rehetra manaraka televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'izao hariva izao. Hanolorana antsika ny mety ho toetry ny andro ka hatramin'ny alarobia. Ao anatin'izay dia araka ny tahantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia ny fandalovan'ny rindrin-drahona tatsimon'ny nosy izany no hamaritra ny mety ho toetry ny andro ny 2 andro voalohany. Any amin'ny fahatelo andro kosa, izany hoe ny alarobia, dia mitoetra indray ny tsoka avy aty atsimo atsinanana, izany hoe tsokan'ny Alizay izay somary hampidina kely ny maripana amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny ary hiteraka orana malefaka izay ny alarobia aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ho an'ny rahampitso kosa dia somary misongadina fidinan'ny maripana vokatry ny fandalovan'ny rindrin-drahona tatsimon'ny Nosy aty atsimon'ny Nosy aty. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso dia mbola misy aloha ny zavon-tany aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany aty, aty amin'ny manodidina ny Vatovavy sy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana kosa dia misy ny orana tandrifin-drahona kely. Ny ankoatr'izay dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Ny tolakandro, ho an'ny toetry ny andro rahampitso dia aty amin'iny farany atsimon'ny faritra atsinanana mahazo ny Vatovavy sy Fitovinany iny no ahitana ny orana tandrifin-drahona kely miaraka amin'ny rindrin-drahona ato atsimo atsinanan'ny Nosy ato. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany dia aty amorontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius. 29 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, raha ny mafana indrindra aloha dia Morondava, 34 degre celsius, manaraka azy ao kosa dia Betsiboka sy Sofia ary Boeny, 33 degre celsius. Toy ny toetry ny andro ho an'ny talata kosa indray dia ny aty amin'ny manodidina ny atsimo atsinanana sy Taolagnaro iny aloha dia mbola misy orana tandrifin-drahona kely aty amin'ny manodidina ny Antalaha sy Analanjirofo kosa sy aty amin'ny Toamasina aty dia misy orana malefaka ary ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana dia 23 ka hatramin'ny 25 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany raha toa ka 25 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny morontsiraka andrefana kosa dia 28 ka hatramin'ny 33 degre celsius. Mafana indrindra dia ny faritra Menabe, ny faritra Melaky ary Betsiboka, 33 degre celsius. Hamarana ny toetry ny andro kosa ho an'ny alarobia ary dia mitoetra tsikelikely ny tsokan'ny alizay ny alarobia, mety hitohy ny alakamisy izay ahitana orana malefaka araka izany aty amin'ny Analanjirofo, ny faritra Atsinanana ary karaha aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany atsimo atsinanana aty, somary mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mety hanerika aty amin'ny Manodidididina ny Mangoro aty Mandrahona kosa ny morontsiraky ny faritra Melaky, any ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny alarobia kosa indray ary dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23, nahitana fidinany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Ny aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius. 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy dia mbola faritra Menabe sy Boeny no mitana ny maripana ambony indrindra 33 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.